Alarbi fa raiky amby roapolo ny volana febroary taona 2024 tolotra ny arabo antsika rehetra izay manaraka tsy tapaka ny radio tele anakay amin'izao fotoana izao atao anatin'ny sampana fampahalalam-baovao ianao amin'izao fotoana izao ka asainam-panajana ianao anaraka anay hatramin'ny farany. Anomboantsika ny vaovao amin'ity atoandro ity dia amin'ny sehatra ny fifaninanana idirana ho mpiasam-panjakana rano marimarina kokoa zany dia efa mivoaka amin'izao fotoana izao ny fifaninanana idirana ho mpianatra pénitentiaire na ny mpandrarany fonja manerana nosy efa tonga eto amintsika ihany koa ny petadrindrina sy ny fanampanazavana amin'izay rehetra izay fanadihadiana avy hatrany. Efa misokatra ny fandraisana ny antotan-taratasy rehetra sy fisoratana anarana ho an'ireo tia handray anjara sy hiditra mpianatra mpandrarany ny fonja na agent de pénitentiaire manerana nosy. Misy 507 no raisina amin'ity taona ity ka 7 amin'io dia vehivavy avokoa ary 390 lehilahy. Mari-pahaizana BPC no ilaina ary ny lehilahy tokony ho refy 2 metatra sy 580, vehivavy kosa tokony refy 2 metatra sy 80. Tamin'ity taon'ity dia somary niavaka kely ny fananana andraisana mpandraharana fonjo satria noho ny filana dia izy 570 no raisina dia agent pénitentiaire daholo izy rehetrarehetra zay satria ireo zany no tena ilaina mba ahafahana manamafy ny fiambainana ny fonja satria izay no asa natokana ho an'ny agent pénitentiaire zany dia miambina mivantana ny fonja. Ny pitsopitsony zany amin'ny taranja ho anadinana sy ny dosia takina amin'ny mpiadana tsirairay dia ao amin'ny petadrindrina no ahitana azy. Ny 27 ary 20 ny volana May zao no atao ny fanadinana raha toka ny 20 ny volana Aprily zao no daty farany andraisany ny antotan-taratasy rehetra ho an'ireo mpiadina izay handray anjara. Ho antsika atao anatin'ny faritany Majanga teo aloha 80 no mpianatra ho raisina izay ahitana foibe mpanadinana misa 3, any Antsoy andraisana mpianatra misa 20, Maintrano andraisana mpianatra misa 10 ary ny eto Majanga Tapitanana andraisana mpianatra misa 20. Eny amin'ny bureau ny foibe paritra Medidy ny fonja eto Majanga eny Mangarivotra no ahitana ny petadrindrina sy ny fanazavana fanampiny makasika ity fifaninanana ity. Izay ny amin'iny fanozantsika ny vaovao amin'ny ety atoandro ity dia misy ny fanampy-baovao azo avy amin'ny ligue ny jeu d'échec eto Tapitanana ny Majanga. Vaovao izay hoentin'ny sitraka Rarinjatovo. Mbola mangataka ny valin'ny fitarainana izay nataony ateny anivon'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena ny filohan'ny ligue ny jeu d'échec eto Boeny amin'izao fotoana izao. Mahakasika indrindra ny tsy fanekeny ny valin'ny fifidianana izay ho filohan'ny fédération n'ity jeu d'échec ity tamin'ny taona lasa. Fotoana tokoa zany zao ny tsangana ny fifidianana ny mpitondra vaovao fédération malagasy ny jeu d'échec 12 mars 2017 raha ny tena marina. Izay avy eto amin'ny ligue Boeny moa dia nanao fitarainana hoe tsy nankatoa an'io fifidianana io satria tsy manara-dalàna, tsy nanaja ny statut sy ny règlement intérieur sy ny code électoral izay mifehy fédération ny jeu d'échec. Ka nisy taratasy nataonay, taratasy voalohany nalefa tao amin'ny ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena tamin'ny napetraky ny tenako mihitsy amin'ny président ligue tamin'ny 6 juin 2017. Dia avy eo koa mbola nisy taratasy faharoa, nisy taratasy nataon'ny ministère note numéro 007 17 MJS du 38 17 dia nanarotana ilay koa zany nanaovana 2e lettre tamin'ny 12 septembre 2017 mbola nanontany ao ministère hoe jereo lalao échec eto Madagasikara fa tsy araky le fandehany amin'ny voalaza amin'ny statut ny zavatra misy. Na dia eo azy izany rehetra izany dia mitoy hatrany ny ezaka ataon'ny ligue ny jeu d'échec eto Boeny toy ny ezaka fifaninanana an-tsekoly izay andalam-panatanterahana azy izy ireo amin'izao fotoana izao.
izay ny vaovao avy any anivon'ny ligue ny échec eto taptanana ny Mahajanga izay fa la fomba vaovy any anivon'ny mpitandro filaminana kosa no an'izantsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity nidina tampotampoka nanao fisavana ireo moto rehetra teto taptanana ny Mahajanga ny mpitandro filaminana avy amin'ny police pirenena Omaly Ariva etsika izay fanaon'izy ireo ihany mo ity nataony ity mba naramaso ny fandrepalemana eto taptanana ny Mahajanga tsy hijanona hatreo mo ny etsika araka ny voalazany reto mpitandro filaminana ireto fa itoy hatrany anise rasy mandimby moto tsy latsaky ny folo no trateaky ny police nationaly fa tsy nanara-dalàna teto Mahajanga nandritry ny etsika fisavana moto nataony mpitandro ny filaminana teto Mahabibo ny talata 20 febroary antony maro no nanakanana nireto moto ireto nijerena tamin'izany ny taratasy mikasika ny fitaovam-pifamoivoizana io hoe ara-dalàna ve sa tsy nosavena ihany koa ny mombamomba ny ilay moto toy ny jiro sy ny maro hafa nosakanana ireo mpamily tsy manao arlo misy avy hatrany ny fanomezana ny fiche de contravention ho an'ireo zay tsy manara-dalàna ny sasany amin'ireo fitaovam-pifamoivoizana ireo aza dia voatery tsy maintsy nogiaza ny police nationale ka ampidirina fourrière any amin'ny commissariat Foibe mbola itoy ity fisavana ity fa tsy mifarana atreo akory izay ny amin'iny fa misy ny filazana manjozy voaray amin'ny ity atoandro ity amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganan tena amin'ny maty no ilazana nareo avana sy namana rehetra fa ny avamalalanay Randria Mihaja Pascal di Belapely Boucher dia nodimandry androany maraina tokony tamin'ny fitora sasany teo koa ialana tsino an'ireo izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra fa ity no solony ny fampandrenesany ny razana dia iretatory ao amin'ny trano finenany ao amin'ny fokotany fifio ambany mosquée Ponfitime manao ny filazana ny vady amanjanany sy ny fianakaviana rehetra izay ny amin'ny lafim-baovao mbola mifanaraka amin'izay ihany nidina teny an-toerana ny mpanao gazety avy eto amin'ny RTN ny jery ny toerana sy ny fandaram-potoana rehetra amin'ny fahalasana ny Belapely Boucher izay fanadiadina nodimandry ny alarobia fa raiky amin'ny 20 ny volana febroary 2024 tokony tamin'ny fitora sasany maraina i Andria Mihaja Pascal na fantatry ny besiny maro amin'ny hoe Belapely Boucher nazo anazy zany aretina nazo anazy de tension de coup gros cœur de fa nanao fitsabona zay fitsabona rehetra fa izy moa zay fikasany olombelona fa didina n'Andriamanitra narazy efa tao anatin'ny ray roa volana latsaka angamba zay na ray volana sy tapany de nikarakaraina noentina tany amin'ny dokotera tany amin'ny taria amin'ny fazy de taria amin'ny fazy zay teo amin'ny 10 andro na 9 andro teo de mba tsaratsara amin'ny fahasalamana zany de efa mahazo midina nareo izy dokotera fa le fanafody foana zany tsy tapaka hoanina manaraka traitement zany de iny moa nandroany maraina izy de nandeha WC izy hoe tende WC ngamba izy na tsara tende WC de le zanany sy vady moa efa nitena rehefa anao ndeha WC mba miantsoa anay de nandeha WC izy de tao amin'ny WC tao izy ohatran'ny karapoka kely de fanina ngamba izy de torana de fa dian'izay mbola niala nenina zany zay avana hoe noentina tany amin'ny dokotera tonga tany amin'ny dokotera moa kanjo zany de fa zao zavatra niseho i Andria Mihaja Pascal na i Belapely dia teraka ny fa 20 ny volana febroary taona 2017 sy 700 feno 70 taona amin'ny ity taona 2024 ity i Belapely izao ndosy ny fahafatesana izao zanaky Andriamatoa Boto Pascal sy Ramatoa Raveloarsoa Catherine namela kamboty dimianaday tompoko lahy ary manano tena iray sy zafikely iray ihany koa
Belapely moa inaizany be sy ny maro anazy fa izy io zany dia olona sopiainana izy sarika manolona ary tsisy mahafantatra azy raha mbola boucher eto Mazenga na iza mahafantatra ny anarana Belapely fa iaza ny tena anarany fa raha mifiainany andavanandro zany dia tena cool izy amin'ny rehetrarehetra zany. Iareta tory ao amin'ny trano fonenany ao amin'ny fokotany ny fiofio secteur 4 ny nofo mangatsika ny Belapely boucher. Raha ny fampitambavao azo tamin'ny fianakaviana dia hoentina any amin'ny tanàna antsoina hoe Vatomasina any Vohipeny ny nofo mangatsika ny Belapely. Mbola tsy mivoaka kosa ny fandaharam-potoana izay ahafahana mitondra ny razana atreto. Ny ekipa ny radio telenakay dia miara-ory amin'ny fianakaviana ary mirary fiononana feno ho azy ireo. Izay ny amin'iny fa lafim-baovao avy eto anivo ny fohy be ny radio telenakay tsara mandroso ambony kosa no hoarantsika manaraka izao nisy ny maraina teo ny fivoriana ho an'ny mpiasa rehetra niaraka tamin'ny filoha tale generaly ny radio telenakay nandaminana indrindra ny laminasa eo ihany koa ny fanatsarana ny fomba fiasa ato amin'ny radio telenakay ho an'ny mpanjifa sy ny mpanaraka rehetra ny RTN eto ataptanana ny Mahajanga sy anivelany Mahajanga rehetra fanadiadina. Tsy voasambany akory no nisy fiara misakafo maraina tahaka izao no tanterahan'ny filoha tale generaly ny orinasa telenaka eto Mahajanga amin'ny fotoana tahaka itony ametrapetrahana ny fomba fiasa ampatsiahivana ihany koa amin'ny mpiasa tsirairay ny andraikitra izay napetraka taminy. Tamin'ny tindra mitoraka ty dia nametrapetraka ingia filoha tale generaly ny fomba fiasa vaovao manatona bebe koa manome tsaratsara ny vahoaka amin'ireo tolotry ny mpiasa tsirairay ho an'ny mpankafy radio telenaka. Voaresaka teto ny setry ny arabatro resahana manokana ihany koa ny fampitambavao isan'ny voaresaka ihany koa ireo tolotra atolotra ny mpanjifa indrindra fa ny mpankafy ny orinasa. Tsika télé communal loatra amin'io tsika tsy régional averinako zany izy na miresaka insécurité io na miresaka commune reny zavatra misy eto amin'ny tanàna ny Mahajanga tsika tsy miasa loa national misy téléfilm anao national tia fifidianana anankiray andeha le fifidianana lany lehibe ny tanàna teo be ny tanàna amin'izao firy na lany azy 6000 voix 7000 voix 8000 voix ny tsy lany misy an'ity voix ty atambaro comptabiliser le vaton'le tsy lany fa maromaro noho le vaton'le lany de firy ny taux de participation 15%, 20%, 30%, 40%, 50% ohatra zany. Firy ny population Mahajanga 325 000 habitants. Et on dit que manao étude de marché. Télé anakroa manoana an'ity anakray ty. Teny foana ny tsara amin'ity anakray ty. Tsika mivarotra. Raha le efa marché ampiasain'le télé anakroa mbola idirantsika. Mahazo tsika sa tsy mahazo? Tsy mahazo tsony tsika. De tsy maintsy mitady marché hafa tsika de le marché zay tsy tenen'le anakroa misy. Firy mpiatso atsika zao amin'ny karakory marandray 50 appel olona samihafa fa tsy ohatran'ny sasany olona raiky averina impolo a fa olona tsy mitovy daholo io 50 io amin'ny radio tsika firy fa tsy voaisa tsony tsika lera ndroreraka hoe lany le sady sadra fa tsy maharaka tsony le telefona dika zany misy olona be da be mety aminazy le litsika ny atao hoe mivatra de tsy maintsy misy étude de marché aizany tsena idirako frena ohatrany eo idirako de zay nidirantsika zay koa mahatonga atsika tsy miditra amin'le fandoavam-bola amin'ny appelatra androna de afaka mampidi-bola satria miena ny olona afaka miantso rehefa kanao vola le olona de mamono azy an'ilay orinasa anao de tsika rehefa loha suppose kareny de fomba hafa andreo zay amin'ny akapobe zany tena hoe ny rahantsika kely sakafo zao maraina zao ny ray feo ny rehetra teto fa mbola betsaka ny ezaka atao amin'ny fampitana ny trakefa indrindra fa ny filanimponina amin'ny fanarahana ny onjapeo radio telenaka sy ny fahitalavitra tsy vitsy tamin'ny mpiasa ihany koa ny efa natsapa fa betsaka amin'ny mpankafy eto Mahajanga no efa miraiki-po amin'ity orinasa ny serasera izay mijoro eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ity. Napetraka teto ihany koa fa orinasa communal misetry ny serasera ny radio telenaka. Mazava ho azy fa raha misetry ny vaovao dia ny vaovao anatin'ny fiadidiny ny tanàna ny Mahajanga no misongadina. Misy ihany nefa ny sehatra politika eny fa ny nasionaly. Fomba efa fanao ny filoha tale generaly ny radio telenaka no mitafa mivantana amin'ny mpiara-miasa aminy afahana mametrapetraka ny asa rehetra tanterahana isambolana.
zay ny amin'iny fanozantsika ny vaovao amin'ny teatoandro ity dia misy ny vahino raisina eto amin'ny plateau ny radio telenakay ry zareo avy eo amin'ny fikambanana asanaty famigidraka eto indrindra itonya zay solotena avy any Nosbe Christophe Gidraka solotena avy any Antala miarabanareo tonga soa eto amin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao. Misaotra tompoko. Voalohany zany miarabanareo ato amin'ny RTN sy miarahaba anareo any isan'ny tokantrano any ary tsy adino koa zany miarahaba ny chef asanaty famigidraka président d'honneur anay fotony zany manaraka izao fandaharana izao izy amin'izao fotoana izao. Ya misy ny vaovao zay entinareo avy amin'ny fikambanana asanaty famigidraka inona izay vaovao zay ambaratsika ho an'mpony Mahajanga eto. Ny vaovao zay entinay eto Mahajanga eto zao zany dia manao fisaorana zay zany amin'ny chefinay président d'honneur anay asanaty famigidraka no nandefa zay aty Mahajanga aty. Dia nidiany nandefasan'izay aty Mahajanga aty zany dia nanao formation. Ya fantanina ihany misy ny hoe oeraoera tsy maintsy mandeha eo ihany koa ny asanaty famigidraka zavatra iray ve izy ireo sa misy ny mahasamihafa anazy? Misy ny mahasamihafa izy. Ny mahasamihafa izy zany ny fikambanany asanaty famigidraka dia natokana anao ny asa soa sy anampy ny mpiarabelona amina indrindra zany ny olona mahantra eto Madagasikara. Ary le oeraoera tsy maintsy mandeha? Ny oeraoera tsy maintsy mandeha zany natokana anao ambiance, misy ambiance ao, misy rencontre ao ary ny zenina na ny tanora zany no liana anatin'izany oeraoera tsy maintsy mandeha zany. Ka ao zany maro zegny ny ambiance atao anatin'ny oeraoera tsy maintsy mandeha ao. Ka dia agnatignatin'izay zany zay ao zany misy fanaovana asa fanaovana ambiance dia fanaovana fanintanana ho an'ny mpikambana ary manentana izay olona liana mba ty hiditra anatin'izany zany zay ary vonona andray le olo. Ya Tonia Gidraka avy any Nosbe kosa inona ahoana ny fahitanao zany hoe fikambanana asanaty famigidraka indrindra fa izao fahatongavanao taty Mahajanga namonjy ny fety zay nikarakarana taty? Ya misaotra betsaka nagnomea fitenena anao fa miarabanao na manampanao gazety dia miarabantsika tsikarakaraika ny tokantrano agny magnaraka nyty vaovao ity eto amin'ny télévision RTN. Dia ny fahitako ny association anaty famigidraka zany eto Mahajanga tegna fa mivelatra zany izy io ary tegna fa miroborobo satria fa eo 1500 personnes eo zany olo ao anatin'ny fikambanana association anaty famigidraka. Dia le fomba fandrinjana fiaraha-miasa ao zany tegna mandeha milamigny tsara fotony ro isaky fety na fiarahabanatsatsy ny taona na amin'ny olona tsaboina dia tsy maintsy mizara fanomezana an'zany zareo. Tsy maintsy misy raha zany ameny sefo ny asa anaty famigidraka manampy ny olona sahirana zany izy raha eto Mahajanga nosoina tanteraka. Ya ny amezanao zay rehetra zay ary? Ny ambaziko rehetra zany dia raha ohatsy hoe aminay Nosbe Elville zany dia fa misy eo amin'ny 310 personnes eo zany olona miditra ao anatin'ny fikambanana association anaty famigidraka. Dia zay ihany zany fa misy fandaharam-potoana mihitsy isaky ny faran'ny volana mizara raha tamin'ny rentrée scolaire teo zany zay dia fa nizara kit scolaire tamin'ny mpianatra. Dia isaka zoma zay mizara fanomezana amin'ny olona sahirana. Dia any amin'ny zay tio zany rehefa miala avy eto dia mandeha any Nosbe misy fandaharam-potoana zany fa nataonay izara amin'ny hôpitaly amin'ny maternité izara fanomezana dia any anao asasoany amin'ny fonja koa. Ya teny farany ihany koa avy amin'ny Christophe. Ny teny farany zany manao fisaorana zany ho anareo ato amin'ny radio amin'ny RTN. Dia tsy adino koa zany manao fisaorana amin'ny mamany asa anaty famigidraka satria zany
raha tsy izy zany de tsy nahitany chefney asa anaty famidrika président d'honneuranay zay dia agnatin'izay zany ny fikarakaragna zany natao taminay ny antofana zany ny freinay aller retour avy tany lavitra tany Antalaka raha ohatra ataon'ny vatategnako zany avy any Antala ny antofana zany ny freinay aller retour ny andamitenay isan-karazany zegny agnatin'ny 2 semaines zao zany aty Mahajanga iantofana koa zany ny sakafo ny mpikarakara tsy adigno koa zany misaotra ny mpikarakara zay amin'ny ara-tsakafo ny mpanasa lambanay isan'andro de zay zany rehefa mody amin'ny sambra misy zay zany de misy tobily manatitra zay sy mangala zay de fisaorana betsaka atolotra ka ny teny filamatra anay zany amin'ny association na ny fikambanana asa anaty famigidrika dia atsika toujours avec asa anaty famigidrika de ny teny filamatra anay amin'ny oeraoera tsy maintsy mandeha dia atsika jiaby toujours oeraoera ary oeraoera tsy maintsy mandeha misaotra betsaka ny président d'honneur anay asa anaty famigidrika de ny signinay agnatin'izany zany dia ohatran'izao ny arenkasitrana Andriamatoa Christophe Gidraka toa ny Gidraka avy any Nosbe Christophe avy any Antala ny vahiny teto amin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao ny radio telenakay nitondra n'izay tsara fantatra rehetra avy ao amin'ny fikambanana asa anaty famigidraka sy ny oeraoera tsy maintsy mandeha izay fanoizatsika ny vaovao amin'ny ety atoandro ity dia eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena raha fantatra dia any eo amin'ny rosasany no anomboka ny lalao ara-panatanjahantena ady baolina kitra iona ny fosa avy eto Mahajanga sy ry zareo FC Léopard avy any Kenya amin'ny rosasany no anomboka ny lalao raha ny fantatra ihany koa dia efa tamin'ny 7 teo no efa nisokatra ny fidirana eny amin'ny kanja ny Rabe Mananjara efa tomefy olona tanteraka eny amin'ny kanja Rabe Mananjara amin'izao fotoana izao fanadediny filaharam-be no hita eto anoloha ny kanja Rabe Mananjara ny maraina ny alarobia fa 1 ny volana febroary 2024 olona andeha ilahatra tapakila idirana amin'ilay lalao baolina kitra lalao miverina zay iona ny fosa junior Madagascar sy ekipa ny Léopard avy any Kenya ity hitatsika eto ity rehefa natao ny fanadidina dia saika maka ny ekipa ny fosa junior Madagascar avokoa ny olona petit baolina kitra sendra ny mpanao gazety za moa zany mieritreritra hoe fosa zany tafaboaka amin'io mety mandresy zany izy eo amin'ny 3-1 eo zany ny fahitako an'io score fahitako azy zany hoe nisy lesoka kely tamin'ny alefa retour moa zany tsika manana avantage satria eto amin'ny tantsika novana azy io donc zany teny hoe mety à 70% zany mety azontsika zany fandresena zany nakay fosa junior fa 4-0 io sauf boko fosa amizao fahitako domination ndreo manera Madagascar ty zany izy zany avantage tsika zany manitona olo maro zany boka aveo mety apiditra vola ho an'ny commune sy ho an'ny faritra atsika zany izy ndraiky izy atao amin'ny stade ao izy zany za maka force junior aloha izy ma zany ndraindray mboko anao mifidy le malaza igny ndraindray mamitaka koa regny anao manantena hoe zao mahay zoera zao nefa tsy mahay aby rebaka fa misy kolokolo ambadika zany fa ninaka zany le tsy fidin'olo ninaka fidiko za maka fosa io ndraiky aloha lava fosa rono ohatra lalao tena fa hita mity zany misongadina hoe mandresy fotra satria izy manatomba izy amin'ny tanànany specta ho anazy Mahajanga koa moa fa mitia fosa raha teo mandresy rono ohatra zany fosa androany tsika mangala na ny tantananatsika tsy maintsy ampiny mba ho riarian'ny firenentsika malagasy zay sy mantsika Mahajanga eo amin'ny D1 eo ny alarobia 1 febroary amin'ny rora sasany tolakandro eto amin'ny kianja Rabe Mananjara no anaovana n'izany lalao miverina izany fionana eo amin'ny fosa junior Madagascar sy ekipa ny Léopard avy any Kenya raha ny zavatra hita teto anoloha ny kianja Rabe Mananjara ihany koa tamin'io maraina io dia saika notapahana avokoa ny ankamaroan'ireo lalana rehetra miodidina n'izany kianja Rabe Mananjara izany
miezaka mandamina ny fifamoivoizana ny mpitandro ny filaminana avy eo anivo ny polisy nasionaly tamin'ny fotoana nandalovana teny an-toerana andrasantsika ny mety voka-dalao ny amin'ny ty lalao baolina ketra ity andrasana arak'izany ny voka-dalao eo amin'ny lalao zay eona ny fosa vetoboeny sy ny FC Leopard avy any Kenya izay fa verina vakina amintsika ny filazana manjao zay voray amin'izao fotoana izao amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganan maty no ilazana nareo avana sy namana rehetra fa ny ava-malalanay Randria Miaja Pascal di Belapely Boucher dia nodimandry androany maraina tokony tamin'ny fitora sasany teo koa ialana tsino an'ireo zay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra fa ity no solo ny fampandrenesany ny razana dia retatory ao amin'ny trano fonenany ao fiofio ambany ny mosquée Ponfitim manao ny filazana ny vady amanjanany sy ny fianakaviana rehetra eo amin'ny sehatry ny fandrepalemana kosa no aniozantsika ny vaovao amin'izao fotoana izao tratra ny polisy pirenena eto ataptanana ny Mahajanga ireo andianjatovy miisa 5 mirahalahy zay tomponantoko tamin'ny fanafiana zay nisy teny amin'ny fokotany ny Antsahavaky ny farany herinandro lasa teo nisy ny resadresaka nataon'ny polisy pirenena tamin'ny mpanao gazety ho an'ny reto andianjatovy zay mpanao fanafiana eny anivo ny fokotany ireto ireto ankizy miisa 5 tsy ampitaona ireto no anisan'ny tomponantoka tamin'ny adina korotana izay niseho ateny amin'ny fokotany ny Amangarivotra Antsahavaky iny any farany herinandro lasa teo tsy atehaka mitandry filaminana izy ireo nandritra io fotoana io tamin'ny alahady teo nisy andianjatovy maromaro teny Antsahavaky sy ny Mangarivotra manodidina eny andianjatovy ireo dia nanao ny fanakorotanana sy fanjatsana olona mihitsy tamin'ny zava-marantsy tamin'io zay olana ratsy ary mbola any amin'ny hôpitaly Anjova mbola tsaboina eny any manoloana ny zavatra nitsanga tamin'io tsy nijery fotsiny ny mpitandro filaminana fa nanjay anjaikitra no fisamboana ireo zay nanao fanakorotananareo ka ny 5 tamin'ireo no voasambotra ny 2 tsatsa teny Antsahavaky ny 3 ambiny no mbola mitsoaka teny amin'ny manodidina teny Mahabibo sy teny Tsaramanjoso amin'izao fotoana izao dia mbola karohana ny namany izay fantatra fa nandray anjara tamin'ny fanakorotanana io ihany koa natolotra ny fitsarana ny maraina teo moa ireto 5 lavo asambotra ireto nanentana ireo ray aman-dreny ny avy ao amin'ny polisy pirenena mba hananatra trano ny ankizy mba tsy hisiany ny zavatra tahaka izao intsony izay ny amin'iny fa hoeny amin'ny fokotany tsara rano Anosikely kosa isika amin'ity vaovao manaraka ity efa velotaraina ny ponina eny amin'ny fokotany tsara rano Anosikely indrindra fa ao ambadiky n'izany garage tratra izany no ny fako maro zay ary ny fokon'olona eny amin'ny fokotany miteraka loto sy fofona maimbo moa ity fako eny anivo ny fokotany tsara rano Anosikely ity anise rasy mandiby no nidina teny an-toerana fako be mivangonga efa mila anakandalana no hita avy hatrany raha vantany vao mandalo eto ambadiky ny garage tratra tsara rano Anosikely ianao tsy vitan'izay ihany fa mbola mitondra fofona maimbo tsy tamiainana ho an'ireo ponina eto amin'ny manodidina ihany koa ity fako be ity zay zany mba mangataka amin'ny commune mba hanadio an'ity fako ity fa tena sahirana mihitsy zay amin'ity fako ity eto de na fokotany zany mba afaka mba mijery akeka an'ity fako ity eto fa zay mijaly boko paka mivavadinay fiasananay ity tototra amin'ny fako ity tsy jerevandreo raha ty ato jerevana fotsiny fa tena fa tsy zakanay intsony fofona eto tay jiaby eto mandeha fofona maloto jiaby kanaly maloto de jerevanay fotsiny zany fa ndreo zany tsy mijery satria raha ty ambadika ato tsy hitandreo malotoko de mila tokony tsy asiana narina fako za lasa maloto misy mihitsy io narindre fatina lika reo tokony tsy arin'ireo mihitsy raha tenenareo de tsy mety fahariny sady mandeha aty akaiky kely lalana aty na nariny azy ahina ivarina ato anatin'ny lakan-drano ny Vallon de Mitchingera avokoa ireto fako ireto raha izao no mitohy ny andro raha teo mbola ao anatin'ny vanim-potoam-pahavaratra de efa nisy tokoa ny fandaminana zay efa nataonay tato zany nanadio anazy io teo fa ny olona moa zany tsy voatana satria halina zareo manary fako de lasa mivangogo be ohatran'io le izy ary le olona manary tsy hoe olona ato amin'ny fokotany
tsy hoe olona eto amin'ny fokotany loatra fa miany amavoky mandefa fako ny any bazary any reny mandefa fako mandeha eo zay zany ary amin'ny andro alina nanaovandreo azy ka zay mihitsy zany no tsy de ahitana andreo am'le fanamanary fako ary izy io zany efa nidiovina teo iny moa indrindra moa valo mitsingera io mihitsy moa efa nidiovina koa zany teo ka le fako zany lasa mirotsaka mandeha ao anatin'le valo mitsingera manampina an'le lalan-drano miboaka any ka zay mihitsy zany madobo anay aty ankoatra zay efa nisy ny baka ordure zay napetraka teto isoroana no zao zava-misy zao fa tsy norarahiny commune tsy tonga ry zareo naka ny fako tao anatin'io baka ordure io hoy ny fanazavany teo anivo ny fokotany ny tsara rana nosy kely ka voateriny esorina fa tsy misy varany ny fametrahana azy tsy misy varany ihany koa ny fanadiovana ny valo amitsingera eto ambadiky ny garazy tratra tsara rana nosy kely raha izao zava-misy zao no jereny zary lasa ho asa talata fotsiny ihany hoy ny fitenenany zay ny amin'iny fahaverina vakina amitsika ny filazana manjozy voray amin'ny ity atoandro ity amin'ny finoana sy fananana ny fitsanganantena amin'ny maty no ilazana nareo avana sy namana rehetra fa ny ava-malalanay randria miaja Pascal di Belapely Boucher dia nodimandry androany maraina tokony tamin'ny fitora sasany teo koa ialana tsy no an'izay rehetra tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra fa ity no solo ny fampandrenesana ny razana dia retatory amin'ny trano fonenany ao amin'ny fokotany fifio ambany ny mosquée Ponfitime manao ny filazana ny vady amanjanany sy ny fianakaviana iray manontolo zay ny amin'iny fa lafombavao afatanteraka eo amin'ny sehitry ny fampianarana ara-teknika eto amintsika nanomboka anio alarobia fa 1 ny volana febroary ka hatramin'ny 7 ny volana febroary zao no ankalazana ny andro ny sekoly ho an'ireo fampianarana ara-teknika sy ny fampifanana arakasa rehetra eto ataptanana ny Mahajanga nisy araka zany ny karnaval lehibe ny maraina teo ihany koa ny fametrana ny fandaram-potoana rehetra amin'ny fankalazana ity andro ny sekoly ho an'ny fampianarana ara-teknika sy fampifanana arakasa atao anatin'ny faritriboeny ity fanadedena karnaval lehibe namakivaky ny tanàna ny Mahajanga no nanokafana ny fankalazana ny andro ny sekoly na ny célébration des journées des établissements ho an'ny fampianarana ara-teknika sy ireo fampifanana arakasa rehetra eto ataptanana ny Mahajanga ny maraina ny alarobia fa 1 ny volana febroary teo ny ainga teny amin'ny CFP femme eny amin'ny stade Rabe Mananjara ny carnaval ka ny farana teny amin'ny lycée technique professionnel Antsavaky fampivondronana sy fametrana firaisan-kiny eo amin'ireo sekoly sy sampampifanana ara-teknika rehetra eto ataptanana ny Mahajanga no tanjona tamin'ity taona ity ao anatin'izay firaisan-kina zay dia jerena indrindra ny anatrarana ny tanjona zay mety ahafahantsika makany amin'ny atao fisandratana vaovao zay baiko omeny filoham-pirenena hery rajionary mpampianana zay ngamba rafitinina amin'ny teny foya dia mandritra ny 3 andro moa zany dia maro rao hetsika atao efa iranareo mahita teo tamin'ny maraina nisy an'le diabe carnaval zay nytotosaina dia misy koa zany ny hetsika ara-kolotsaina maromaro fifaninanana ara-panjanjahantena mety izy koa zany ny resaka marathon amin'ny zoma sy ireo hetsika maro zany zay hoentina mandritra ny zay 3 andro ho atao eto amin'ny tsy eto amin'ny faritra ny Boeny any fa manerana ny nosy no andeterana zao hetsika zao dia mandray anjara amin'izany tsika aty amin'ny faritra Boeny aharitra 3 andro ny fankalazana izay farana ny 7 ny volana febroary zao mandritra izay nefa ho isy ny fandaram-potoana maro samihafa amin'ireo sekoly tsirairay avy eo ihany koa ny fifananana ara-panatanjahantena izay ataon'ireo mpianatra sy ny mpandrarany sekoly ireo zay ny amin'iny fahaverina vakina amitsika ny filazana zay voaray amin'ny ity atoandro ity filazana manjo finona sy fanantenana ny fitsanganantena amin'ny maty no ilazana nareo avana sy namana rehetra fa ny ava-malalanay randria miaja Pascal di Belapely Boucher dia nodimandry androany maraina tokony tamin'ny fitora sasany teo
koa ialana tsino an'ireo rehetra izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra fa ity no solo ny fampandrinesana ny razana dia retatory amin'ny trano finenana ao amin'ny fokotany fifio ambany ny moske pomfitime manao ny filazana ny vady amanjanany sy ny fianakaviana iray manontolo ho an'ny fankalazana ny andron'ny sekoly ho an'ny fampianarana ara teknika izay noarantsika teo iny dia mitoetra ny fandaram-potoana ho an'ireo sekoly tsirairay avy eny amin'ny toerana izay misy azy eo ihany koa ny fifananana ara-panatanjahantena ataon'ireo mpianatra eny anivon'ny sekoly ara-teknika ireo fa toy nyizay ihany nanao ny azy ihany koa ny avy amin'ny fampianarana ankapobeny na ny enseignement général atao anaty ny draine ny mahajanga voalohany ny maraina teo ihany teny amin'ny sekoly Saint Gabriel moa no nanaovan'izany araka ity fanadedeny arana amin'ny sitraka raharinjatovité lalaoviko ny kilalaoako io loha hevitra noraisiny avy ao amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena no entina nakalazana ny andron'ny sekoly tamin'ny ty taona 2024 ity izay nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny maraina teo tao amin'ny collège Saint Gabriel ahatra 3 andro kosa ny fankalazana anisany nampiavaka ity fankalazana tamin'ny ty taona 2024 ity io loha hevitra no safidiana io karaha mihoatra ny tamin'ny teo fankalazana ny andro sekoly teo aloha dia saika ny famoazana zany an'ireo lalao teo aloha ataontsika hoe lalao efa tsy dia fientsony tsy hitantsony ataon'ireo tanora sy ireo zanaka farahamandimitsika ireo ka dia miezaka ministeran'ny fanabeazam-pirenena ampafantatra azy ireo mamerina indray an'izay lalao ataontsika hoe nentim-paharazana izay mba ho fantatra ny taranantsika ary atao ampidirana anatin'ny faninanana mandritra ny faninanana ara-panjatena sekoly zany taranja zany raha oharina tamin'ny taona 2024 ho iatrany ny chef Cisco dia nahitana vokatra tsara ny teo amin'ny afanadinam-panjakana tamin'ny taona 2024 iny raha ho antsika teto amin'ny Cisco ny mahajanga voalohany na izany aza nefa misy hatrany ny ezaka ho atao amin'ny ty taona 2024 ity mazava be raha ohatra ka tianana zavatra tsara tsika tsy vokatra tsara dia voalohany indrindra aloha zany tokony anana zay favononana zay ny tsirairay miatrika ny asany faharoa zany dia manana fahaiza-manao zany hoe misy ny fampiofanana omenan'ireo mpanabe ireo zay efa nisy ihany ny fiofanana voalohany azony fa dia fanatevenana zay fahalalana zay no atao dia indrindraindrindra moa ny fampiarana ny fitsipihezana ny disipline isa-tsekoly izay ny amin'iny fa noizantsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity dia ireo vaovao sy maresaka iraisam-pirenena toy ny fanafiana nataony tafika siriana ho an'ny tanàna ny Damas izay nafatesana olona hatrany amin'ny 200 mahery fanadihadina Une nouvelle pluie de bombes dans une banlieue assiégée de Damas. Pour le 3e jour consécutif, le régime syrien a niraraka indray ny daraka bomba nataony tafika siriana tany amin'ny tanàna ny Gouta atsinanana any Damas tatao anatin'ny 3 andro izay sivily tsy latsaky ny efatsetsy no mipetraka amin'ity tanàna ity hatreto misy 200 mahery ny olona namony ainy ka 90 amin'io dia zaza avokoa sy mba tanteraka ny tanàna ny Gouta vokatrio daraka bomba io indrindra fa ireo toeram-pambolena izay midadasika dia midadasika ny antoerana andrasany rehetra ny isia ny fifanarana afana mampitratra ny ady sy ny daroka bomba misy any antoerana valifady tanteraka no andraisany mponina izao fihetsiky ny tafiky ny Bashar al-Assad izao satria famonoana ankitsorano izao ny zava-misy amin'izao fotoana izao mbola mitoetrany ny fitadiavana vahaolana mba ampitsahatra ny ady izay misy amin'ireo tanàna roa ireo amin'izao fotoana izao. Et lorsqu'elles en sont extirpées, il n'y a plus de place pour elles dans les hôpitaux. La Ghouta orientale est pourtant censée être une zone dite de désescalade où un cessez-le-feu a été convenu. izay ihany koa no namarana ny fotoany fampalalam-baovao-tsika tamin'ity atoandro ity isaorana sy ankasitrany ianao any an-tokantrano any naraka ny any sy nijerena hatramin'ny farany isaorana ihany koa ny namana rehetra izay niarana natontosa sy nikaroka ireny vaovao rehetra ireny mametraka ny veloma amanaraka indray veloma tompoko